Faly miarahaba antsika rehetra indray amin'izao fotoana izao. Androany dia hiresaka kely indray tsika momba an'ilay fandaharam-potoana karakarain'ny mpitondra fanjakana na ny miaraka amin'ny filohan'ny fanavaozana momba an'ilay hoe fihaonana faobe izany iarahana amin'ny sarababem-bahoaka tsy ankanavaka na fikambanana io na inona na olon-tsotra sy ny sisa. Anisan'ny angatahany asainy manokana amin'izany indrindra ny tanora. Dia ao ihany koa izany hoe fangatahana hoe mba haneho hevitra izany ny tanora araka ny lohahevitra hoe inona no hevitra avy amin'ny tanora entina mampandroso ny firenena. Eo ihany koa zany an, manontany koa zany izy hoe inona no mahatonga ny firenena tsy mandroso an, dia sady manontany izy hoe mba ento ny hevitrareo tanora ahafahana mampandroso an'ity firenena ity. Tsara be le fandaharam-potoanan'ny filohan'ny fanavaozana, izy io moa izay efa saiky natao tamin'ity volana mey ity, izay efa passé zany le fotoana saika hanaovana azy fa noho ny antony hoe ho hatsaraina tsara le izy sy ho atao tsara le fiomanana sy le fanomanana de nahemotra amin'ny fiandohandohan'ny volana jona io le izy, asa 5 jona sa firy izy zay, ahemotra amin'io zany ilay fihaonana faobe io de nangatahana zany hoe mba hitondra ny heviny ny tanora. Ho anay moa izahay influenceur de efa ato anaty tambazotra zany zay no miteny foana, ho anahy manokana de tsy mba te haneho hevitra, mba te hitondra hevitra saingy hoe noho ny antony de tsy afaka satria ny tena aty ampitan-dranomasina de ato anaty tambazotra zany no alefa le hevitra de manantena hoe ho tonga any zao hevitra zao rehefa avoaka ato anaty tambazotra ato. Eny ary ny azoko lazaina zany a, ity zany mba hoe fandraisana anjara, anjara biriky keliko manoloana ny hoe fihaonambe angatahan'ny mpitondra fanjakana sy ny filohan'ny fanavaozana io. De ity no mba anjara biriky hoentiko an. Ny zavatra hoentiko eto an hoe inona no antony mahatonga ny firenena tsy mandroso an, de inona no vahaolana mba hoentinareo tanora. De ny anahy zany de zao, ny zavatra hitako ny aloha no lazaiko an, de rehefa mazava ho azy hoe rehefa milaza zavatra hitanao ianao an, de arak'izay koa zany an, mazava ho azy koa Par contre an'izay zany an ny vahaolana fa ny zavatra raha ohatra hoe ny tena moa zany manao analyse amin'ny zavatra rehetrarehetra misy eny an, de ity zavatra lazaiko ity an de tsy voatery hoe zavatra hoe ao Madagasikara ity zavatra ity an, ny tena moa tsy mipetraka ao Madagasikara fa mipetraka aty ampitan-dranomasina efa elaela ihany ny tena no efa taty ampitan-dranomasina efa am-polopolo taonany any de Le zava-misy an, indrindra hoe ny tena mivezivezy mandehandeha de le zava-misy an any amin'ireny firenena ireny an, ny tena koa mba mizaha vaovao an, manara-baovao, de ireny an no zavatra hoentina hoe misy zavatra azo ampitahaina na mety hoe misy zavatra azo ampitahaina ny amin'ny trangan-javatra misy ao Madagasikara na za tsy mahalala aloha an, fa de hoe zaraiko fotsiny le izy an, de nareo mahita hoe misy azo raisina ve zany zavatra zany an momba ny ato Madagasikara sa tsy misy. Fa raha ny zavatra hitako aloha zany an, aty aty ampitan'ny ranomasina zany hoe tsy aty amin'ity misy anah ty zany e, fa any amin'ny toerana any amin'ny faritra rehetrarehetra any amin'ny firenena rehetrarehetra zay nolalovana sy hoe ny tena mijery vaovao manara-baovao de zao le zavatra hita. Amin'ireo firenena andalam-pandrosoana marobe maneran-tany an. Maro izy ireny, indrindra indrindra hoe aty Afrika izany tena betsaka, saika misy an'izy ireo no zavatra lazaiko sy tantaraiko de mety hoe misy ohatra azo raisina, mety hoe misy lesona azo raisina ihany koa. Ny zava-misy amin'ireo firenena ireo, ireo andalam-pandrosoana ireo, ary izay matetika mahatonga an'ireo firenena ireo tsy mety mandroso, ho lazaiko eto le anton'le izy de tahaka an'izao. Mety misy ohatran'ity koa ao Madagasikara, nareo no mahita hoe misy ohatran'izany ve eto sa tsy misy, satria tsy afaka hitompo teny fatratra ahako noho ny hoe ny tena tsy any an-tanindrazana, fa de lazaiko aloha ty zavatra ty de anjaranareo maka marge am'ireo firenena an-dalam-pandrosoanareo de tahaka an'izao. De ity zany zavatra anankiray tena mahatonga an'ilay firenena hoe tsy mety mandroso. Lazaina foana le izy zany hoe an-dalam-pandrosoana, fa firenena tsy mandroso zany ny tena tiana lazaina am'le izy, de na hoe firenena tsy mihetsika, mba tsy ilazana hoe firenena mihemotra. De zao ny zava-misy matetika rehefa hifidy filoham-pirenena ilay firenena, rehefa hoe tapitra zany mandaka hoe hifidy filoham-pirenena vaovao, de mialohan'iny fifidianana iny de efa mandeha daholo ireo mpirotsaka kandida, mandeha makany am'ireo mpanan-karena sy mpanam-bola maneran-tany reo de manao fifanarahana am'ireny mpanam-bola sy mpanan-karena reny ireo mpirotsaka kandida reo, de fifanarahana ara-bola zany, de tohanan'ireny firenena manan-karena reny na reny mpanan-karena rehefa reny tohanan'zareo ara-bola zany lay mpirotsaka kandida ho lany, tohanany am'rehetrarehetra mihitsy. Ao anatin'ilay campagne zany no anohanany an'le izy. De indraindray ara ao anatin'izay zavatra zay, rehefa tena hoe matanjaka zany le mpanohana ara-bola, de mandeha mihitsy hatramina resaka hoe vidiana vola, hoe resaka kolikoly mihitsy zany, misy resaka kolikoly mihitsy zany ao anatin'le izy ahatonga an'le fandresena ho tanteraka zany, de misy resaka kolikoly mihitsy le izy de tohanana ara-bola ohatran'izay zany le izy, hatramin'ny hoe zarazaraina zavatra ilay vahoaka, de alaina ny fon'le vahoaka zany, juste hoe mandritra le vanim-potoanan'le campagne fotsiny alaina ny fon'le vahoaka ohatran'izany. Zany zavatra zany aloha matetika aloha ty resaka ty, de le zavatra hoe le ao anatin'le campagne, de hita hoe misy tahaka an'izany aloha ao Madagasikara, hoe rehefa tonga fifidianana de mizarazara zavatra le kandida, fa tsy fantatro fotsiny, tsy idirako lalina hoe izy ireo koa ve anisan'le mandeha any. Misy aloha, fa misy aloha manao an'izany fa tsy fantatro hoe le lany ve tao anatiny sa le tsy lany de zay zavatra zay anjarantsika mijery an'izay zavatra zay. De zarazaraina, de tohanana zany le kandida, de rehefa tonga eo amin'ny toerana am'izay le kandida de marina hoe le kandida mety nanana vina hoe zao ny vina, zao ny vina, zao ny vina, mety hoe tsy fantatro firy ny isan'ny vinan'le kandida, hoe ny anay vinanay 13 ohatra, tsy fantatro intsony zany zavatra zany, ny anay zao ny isan'ny vinanay, de tantaraina eo le vina, le tsara tarehy be, le mambabo fo mihitsy le vina, tena hoe androso mihitsy ty firenena ity zany rehefa lany io kandida io. Rehefa avy eo nefa lany le kandida, tsy le zavatra noteneniny tao anatin'ilay propagandy ny zavatra tanterahany fa tena hoe zavatra hafa mihitsiny. Inona mahatonga an'le hoe hafa mihitsy zany? Hoe satria ilay mpanan-karena na ilay firenena matanjaka zay nanohana anazy de zay sitrapony iny no ataony rehefa avy eo. Zany hoe izy zany rehefa tonga eo de lasa ohatrany hoe saritsarina filoha fotsiny sisa izy fa ilay sitrapony ilay mpanan-karena na ilay firenena matanjaka na fanjakana matanjaka zay nanohana anazy zay ny zavatra ataony rehefa avy eo. De io fanjakana matanjaka zay manohana anazy io de ny tanjona eo anatin'izay zavatra zay zany de misy tombontsoa alainy eo amin'le firenena mandritra zay vanim-potoana zay. De ao anatin'izay fangalany an'izay zavatra zay, ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra, ho tantaraiko daholo le zavatra fanaon'le izy rehefa avy eo ao anatin'izay de tsy maintsy misy zany ilay tsindry hazo lena am'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny. Misy, tsy maintsy misy zany, satria ilay nanohana tsy maintsy maka ny anjarany izy. De ao anatin'izay koa zany de tsy maintsy hoe rehefa avy eo koa hofidiana zany le mpikambana ao anatin'ilay mpitondra fanjakana na ilay mpikambana rehetrarehetra koa zany de tsy ilay manana diplôma zay nametsaka diplôma, nametsaka demande no lany fa le olona efa fantapantatra, efa namanamana, ahafahana manatanteraka an'le asa, lay asa takian'ilay mpamatsy vola, ilay mpanohana. Tsy maintsy reny no olona apetsaka eo amin'ilay toerana mba hahatonga, mba hahatanteraka an'le mikimaky kely zay ny fanaovana sy ny fanarahana zany. De zay zany ny zavatra misy rehefa avy eo. Le akamakama zany zay zavatra zay, de mandeha am'zay le fitantanan-draharaha. Rehefa avy eo de ilay fanjakana matanjaka manao an'lay zavatra tiany atao eo am'le firenena, de ilay mpitondra zany am'izay fotoana zay sarony fotsiny sisa, de tsy maintsy manaraka ny sitrapon'le fanjakana matanjaka. De le mpikambana rehetrarehetra koa anatin'izay fotoana zay tsy maintsy manaraka ny baikon'le mpitondra, satria le baikon'ilay mpanjanaka moa zany izy, mazava ho azy, ilay baikon'ilay mpanjanaka no ampitain'ilay mpitondra any am'le tompon'andraikitra. De lasa ohatrany hoe noho izay zavatra zay zany de samy mifankalala zany reo rehetrarehetra reo, hoe zavatra afera maloto le izy de lasa manjaka ho azy automatique zany ilay kiantranoantrano ilay kiafera maloto ilay alatsalatra madinidinika sy ngezangeza, satria tsisy tahotra, tsisy henatra ntsony, fa de efa hoe efa zay zany aloha ty zavatra ty. De samy makamaka an'zay alainy, samy makamaka an'zay alainy daholo sisa. Miainga tany ambony le zavatra, de midina eo am'le ambaratonga, de midina am'le ambaratonga, de lasa ohatrany hoe tsy voafehy zany ilay kolikoly sy ilay fangalarana, fa lasa hatrany amin'ny farany ambany, atsary amin'ny farany ambany mihitsy de manjaka le kolikoly sy le halatra. De tsy misy tsony zany ilay bénéfice mpanjakana zany tsy misy indrindra ao anatiny, satria samy makamaka an'izay tiany, samy makamaka zay. Noho izay anton'izay zany de lasa tsy manam-bola le fanjakana, tsy manana tahirim-bola, tsy manana petra-bola le fanjakana, de tsy vita ny fotodrafitrasa. De na misy ara zany hoe fotodrafitrasa atao de mbola araraotin'ilay mpanatanteraka koa zay zavatra zay, andrombiasana an'izay azo rombiasana, satria tsisy tahotra sy henatra ntsony ao anatin'izany rehetrarehetra zany. De manararaotra koa reo de na mandeha any ary le fotodrafitrasa, fa lasa mampime, lasa tsy lasa kitotoa zany le fotodrafitrasa. De antony anankiray zay mahatonga an'le firenena tsy mandroso, ilay mpanatanteraka, ilay tompon'andraikitra zany manao ny ataony zareo. Etsy andaniny koa nefa ilay le firenena matanjaka zay nanohana an'ireo mpitondra reo, manao ny ataony koa zareo. Ohatra hoe anisan'ny fanarahana tao anatin'ilay izy no hoe zareo no mitantana ny société mpanjakana atsy na société mpanjakana zaroa, de zareo no mitantana anazy, zareo no mi-gérer anazy sy ny sisa sy ny sisa. De anisany anankiray koa zany zay zavatra zay. De anisany anankiray koa zany ohatrany hoe ao anatin'ireny société tsotra reny, mananga avy koa zany reo mpanjanaka reo manangana société eo amin'ilay firenena zay zanahany. De ohatra hoe manangana fotodrafitrasa izy de hanao ohatra anankiray tsika, de iny fotodrafitrasa ataony iny eo amin'ilay firenena mety efa misy mitovy amin'iny. Ny vahoaka eo amin'ilay firenena mety hoe manao an'izay zavatra zay, fa ilay mpanjanaka manao ohatran'izay koa izy fa ataony tsara ny anazy, ataony matanjaka ny azy, ataony tena hoe mi-défie an'le zavatra ataon'le vahoaka ao anatin'ilay firenena mihitsy zany ny zavatra ataony. De lasa hoe maty le zavatra ataon'le vahoaka ao amin'le firenena, fa ny anazy no matanjaka. Ohatra anankiray zao hoe manangana, manao fotodrafitrasa fikambanana fitaterana zany ohatra ilay mpanjanaka, manangana ohatra hoe manamboatra métro eo amin'le firenena izy. Any Madagasikara moa tsisy métro, fa hita zany any amin'ireny firenena an-dalam-pandrosoana ireny, manangana métro eo amin'ilay firenena izy de io métro io nefany misy hoe manangana, misy hoe métro, de misy koa ohatra hoe manao hoe bus. Iny koa zao ny zavatra malaza tato ato hoe bus électronique be dia be alefa mankeo amin'ilay firenena de mitatitra. De ny misy koa hoe téléphérique. Ao Madagasikara misy téléphérique, fa le any amin'le firenena resahako zany ity zavatra ity, fa tsy fantatry ny hoe tahakan'izany koa ve ny ao sa hoe misy lesona azo raisina zany zavatra zany, hoe na manangana téléphérique izy, na manangana métro, société métro izy, na manangana, manao bus électronique be dia be izy de mitatitra eo amin'le firenena iny zavatra iny de ny vola miditra amin'iny makany amin'le fanjakana matanjaka, fa tsy makao amin'ny kitapom-bolan'ilay fanjakana. fa makany amin'ilay firenena matanjaka. Juste fotsiny zany hoe nahazo asa ny vahoaka madinika, kanefa na de ny karaman'le vahoaka madinika ara de tena hoe ivony, fa ny vola miditra amin'ny bénéfice rehetra zany de makany amin'le firenena matanjaka. Anisan'ny fifanarahana tao anatin'ilay fanjanahana zay hoe tohananay nareo tonga eo amin'le toerana, de zay mi-gérer an'ny économie ianareo. Anisan'izay zavatra zay, na ohatsy hoe manao bus électronique izy zany, de ohatsy hoe bus électronique 400 isa nateriny eo amin'le firenena, de reny zavatra ireny. Nefa rehefa avy eo mirehareha be zany ilay mpitondra eo amin'le firenena hoe zay nampiditra bus électronique 400 isa, na hoe zay navita nanangana métro teto amin'ny métro zone urbaine teto amin'ny tanàna, na mirehareha be ohatran'izany izy hoe zay navita nanangana téléphérique. Nefa io zavatra io ny vola miditra amin'io makany amin'le le mpanjanaka. Zay zavatra zay zany anisany tsy mampandroso an'le satria lasa ohatrany hoe maty zany le société locale, matin'le zavatra ataon'le mpanjanaka le société locale, de mihena le vola miditra makao amin'ny kitapom-bolam-panjakana. De anisany ihany koa ohatra hoe ao anatin'ilay fifanarahana koa ity koa, ohatra hoe mbola anaty koa, ohatra hoe manao fifanarahana amina fanjakana hafa ndray koa izy ohatra hoe am'zareo kely maso, de tonga ndray ny kely maso de manao fifanarahana hoe anamboaranay lalana 260 kilomètres nareo fa zao ny fifanarahana, anamboaranay lalana nareo 260 kilomètres, fa zay no mampiditra ny importation ao amin'ny firenenareo mandritry ny 50 taona na mandritry ny zao taona. De ohatran'izay ko, na ohatra hoe anamboaranay lalana 260 kilomètres nareo miainga eo ananina makany ananina, de izahay no mampiditra ny akora fototra makao aminareo ho an'ny orinasanareo, na hoe ny akora fototra ao aminareo zay no maka anazy. Ara ohatran'izay koa zany fifanarahana ambadika ataon'ireny le hoe le misy zao le hoe nanamboatra lalana, fanomezana maimaim-poana vary amin'ny kely maso tary ananina, na fanomezana maimaim-poana vary amin'ny mena sofina tary ananina. Nefa le fifanarahana ao ambadika le izy tena hoe zavatra tena tonga de hoe mambotsy tanteraka an'ilay firenena, na tena hoe mambotsy an'le vahoaka madio, satria reny zavatra ireny rehefa avy eo mampihena an'le vola miditra lay hetsa makany amin'ny kitapom-bolam-panjakana reny zavatra ireny. Ohatra hoe, na ohatra fotsiny ara hoe anisan'ny zavatra misy zao, ohatra zany hoe manana misy an'ireny le vahoaka madinika zany, le mpanao asa tanana, de fifanarahana hoe amboarinay tsara be ny kianjanareo ary ananina, de ny fifanarahana zay mampiditra ny akora momba ny fanaovana asa tanana ohatran'izao ho anareo. De rehefa avy eo nefa le akora zay tiany zareo ampidirina ny ampidirina, de zay tiany tsy ampidirina tsy ampidirina, de lasa bloqué zany ilay société locale na ilay vahoaka madinika te hanangana orinasa, lasa manao an'ilay orinasa bloqué satria tsy misy le akora, tsy afaka manafatra akora, fa le mpanjanaka zay tokony hampiditra an'le akora tsy ameny le akora, na mety lazainy fa tsy misy akora anankiray tsy ameny. Ohatra hoe mpanao kiraro, ohatra hoe ny akora momba ny fanaovana kiraro, de ny plasticole ohatra ny tsy ameny zareo, hoe zareo zany no tokony hampiditra an'le izy de tsy ameny ny plasticole, de lasa tsy afaka manao asa tanana ny mpanao kiraro rehetrarehetra. Rehefa avy eo zareo mampiditra importation ao anatin'ilay fifanarahana zay zavatra zay hoe zay no mampiditra ny importation ao aminareo, ampidirin zareo ny importation an'zareo de le mpanao asa tanana zany am'izay fotoana zay lasa maty, fa lasa lasa ohatrany hoe mivarotra an'ilay importation an'zareo sisa ny ataon'ilay mpanao asa. Be dia be manao misy an'zany eny amin'ireny firenena matanjaka ireny, de miditra le vita sinoa rehetrarehetra na miditra le importation rehetrarehetra, de le mpanao asa tanana rehetrarehetra, ohatra hoe le mpanao kiraro lasa tsy afaka manao kiraro tsony. Hanao kiraro izy lafo ny vidin'le entana satria vidiana lafo ilay akora, misy ara le akora tsy misy, de bloqué izy de lasa faraheriny lasa miantoka an'le importation, de lasa mivarotra importation. Nefa zay zavatra zay politika an'ilay fanjakana matanjaka zay zavatra zay ao anatin'ilay fanjanahana zay zavatra zay. Zany mahatonga an'ilay firenena tsy mandroso satria bloqué daholo le vahoaka mpanao asa tanana, bloqué aiza ny andoavana hetra, ny orinasa rehetrarehetra, ny orinasa local bloqué. Maty ao anatin'le resaka concurrence, satria nen'le fanjakana mpanjanaka ataony zareo matianina le zavatra ataony zareo, de le local raha vao te hanao zavatra de tsy afaka, satria na ny akora aza lafo, de maty any anatina concurrence le local. Ohatran'izay zany le zavatra hoe fanjanahana ankolaka mahazo an'ilay fanjakana anjakan'ilay kolikoly, satria ilay mpitondra napetraka tamin'ny kolikoly de manao kolikoly ny rehetrarehetra, de lay mpanjanaka koa etsy an-daniny manao ny ataony tahaka an'izay. Ohatra koa hoe raisina ohatra hoe ny resaka électricité, tsy ataoko hoe Jirama satria tsy ao Madagasikara le zavatra tenenina, fa le ohatra any amin'ireny fanjakana matanjaka ireny, ohatra hoe ny électricité, de zava-misy zany ity anankiray ity, tena hoe zava-misy jerena, tsy mijaly herinaratra zany ilay fanjakana an-dalam-pandrosoana, satria tahaka an'izao le momba an'le électricité. Lay fanjakana zany lay firenena mahantra, lay an-dalam-pandrosoana, tsy manana, tsy afaka manao angovo hazavaozina, tsy avelan'ilay mpanjanaka manao angovo hazavaozina, na mety hoe mody hoe avela ihany fa ampahany kely fotsiny, mody hoe asivo kely ary ananina ary, de asivo kely ary ananina ary, fa en général tsy afaka manao an'ilay angovo hazavaozina le fanjakana. Fa rehefa ny herinaratra, ny famatsiana herinaratra, rehefa atao mihitsy ohatrany hoe na atao mihitsy zany hoe simba zany lay fotodrafitrasa momba ny tohodrano sy ny karazana, de tsy azo amboarina io, tsy azo avaozina io fa ilay mpanjanaka manome fanomezana groupe ngeza be matanjaka be, fanomezana ohatra hoe groupe anankiroa atao ary amin'ny région ary ananina, groupe anankiroa aroa, groupe ngeza be matanjaka zao ny isany ary amin'ny province ary anany, de mody manome groupe zany zareo, de io groupe électrogène io nefany ahodina solika io, de rehefa avy eo ry zareo ihany no mamatsy solika amin'ny alalan'ny crédit, mbola crédit koa ny amatsiana solika ao am'izay fotoana zay, satria zay le anisan'lay zavatra ifanarahana. Ry zareo no mitantana, de zay tiany zareo ameny zareo le groupe andonana an'ilay herinaratra ao amin'le firenena, de falifaly be ery ny vahoaka, de le mpitondra mirehareha be hoe io ny groupe zay manana vahaolana, nandroso vahaolana zay io ny groupe tsara be, ngeza be, nefany fanomezana avaria am'le ry zareo lava orona io, na avaria am'le ry zareo mena sofina io, le mpanjanaka io, fanomezana avy any am'le mpanjanaka matotoa io. De azafady, mody hoe fanomezana le izy nefa ny politikan'le mpanjanaka am'izay fotoana zay, izy no mamatsy solika amin'ny alalan'ny crédit, le solika vatsy, le solika vidina crédit io, nefa tataovana zanany mbola ambonin'le vidiny ara-dalàna indray koa. Zareo ihany koa zany no mametra ny vidin'ilay solika andonana an'ilay herinaratra, de mazava ho azy lay groupe tsy maharaka lay solika, tsy maharaka lay famatsiana, de tsy tsina le izy ao anaty, de sady efa tsy tsina zany le izy no mbola tsy maharaka ihany koa, de lasa vidina lafo. Tsy fantatro ao Madagasikara hoe ohatran'izany ve ny herinaratra ao Madagasikara, fa zany ny any amin'ireny firenena an-dalam-pandrosoana reny zay no mahatonga an'le izy zay zavatra tantaraiko zay. Tena ovaina ara le mpitantana, hoe ovaina ny mpitantana ny énergie, ny mpitantana ny angovo, ny électricité, ovaina ny mpitantana, ovaina minisitra sy ny sisa, de zay foana le geste, na hoe hanafatra minisitra manam-pahaizana be, plusieurs fois de doctorat avariana anina sy ny sisa, de karamaina zao miliara iny olona iny, nefany tsy misy vahaolana mihitsy le izy, satria efa mipetraka le procédure avy any amin'ilay mpanjanaka hoe ry zareo no mamatsy an'le solika, de zay tiany zareo atao no atao eo, de zay no mahatonga le izy hoe tsisy vahaolana mihitsy ilay herinaratra. De manao tahaka an'izay koa ohatra ny rano satria ny rano moa mazava ho azy le motera manodina rano sy le manadio rano mihitsy sy ilay manosika an'ilay rano mihitsy no tsy tafavoaka. De zay koa zany zao ohatra hoe eo amin'ny resaka herinaratra, de presque ohatrohatran'izay daholo zany le zava-misy amin'ilay firenena an-dalam-pandrosoana anaovan'ireo fanjakana matanjaka azy ireo. Za tsy mahalala hoe ohatran'izany amin'ny Madagasikara, za moa tsy mipetraka ela tao, fa anjaranareo mijery hoe tatakan'izany ve ny zava-nisy tao. Raha ohatra hoe nisy tatakan'izany tao Madagasikara, de misy maro za azonareo tompon'andraikitra raisina zany, de ohatran'izay koa nareo vahoaka, misy lesona azonareo vahoaka raisina koa. Rehefa hifidy mpitondra de jereo tsara le mpitondra hoe raha vao le mpitondra zay efa fantapantatra foana zany hoe iny mpitondra iny tohanan'ny fanjakana hanina, na tohanan'ny firenena hanina, na tohanan'ny raha hanina mpanan-karena, de efa fantapantatra foana zay, de efa mila mailo zay am'izay zavatra zay. Tsy maintsy hoe raha vao misy kasikety le mpitondra de efa hoe tsy maintsy iny kasikety iny no manjanaka sy mitantana an'io, fa le mpitondra rehefa avy eo saribakoly. Betsaka ny azo lazaina fa tapahako hatreto aloha ny resaka, de ho tohizana ihany rehefa avy eo. Mino aho fa ho tonga any amin'ny tompon'andraikitra zao zavatra zao, de misy zavatra azonareo raisina. De iny koa mbola hafatra ihany koa an'ny vahoaka rehefa hifidy: aza de sodokan'le hoe ity candidat ty nanolotolotra an'izao, fa arakaraky ny amezan'iny candidat, izaran'iny candidat iny vary ho anareo, na izaran'iny candidat iny, tsy fantako hoe joky sa inona le zarainy, na zinga, arakaraky ny izarany an'ireny de le no vao maika tsy hananany hena-maso anareo intsony rehefa avy eo. Rehefa tonga eo amin'ny toerana izy, dominy tapanareo de mandoa elany. Zay aloha ny azo lazaina, fa mbola betsaka ny azo lazaina, fa hiteny eto ihany ahako fa mety mandra-pahatonga an'izay le hoe le 5 zay de mbola hiteny eto foana. Fa arao ny pejy de identifier ireo mpitondra fanjakana izay indrindra.